मौला मेरा चराग तू, शम्सो कमर भी तू, तूले शबे फराक में नूरे सहर भी तू, नीलम भी। Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Voalohany indrindra dia tsy adinontsika ny hisaotra an'i Allah, ilay be fitiavana, ilay be indra fo, ilay be fiantrana, ilay fatra mpamela heloka amin'ireo mpanompony. Mbola nanome ahy izao andro izao anaovako an'izao video izao, ary tsy hojanony koa anie ho amin'ny iraky ny masina, mpaminany masina Mohammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tena marina ny mpino islam dia mianatra mafy ny mikasika ny finoana rehetra. Inshallah androany aho hiresaka kely ny mikasika ny vavaka na hoe as-sola zay hita ao anatin'ny baiboly masina tahaka zay voadidy ao agnatin'ny Kor'any masina ireo bokin'ny mpino musulmana. Ny vavaka ny musulmana na hoe mpino islam dia hita ary mazava tsara ao agnatin'ny baiboly masina indrisy nefa fa nahoana ireo mpino kristiana tsy manao an'izany vavaka izany tahaka izay voasoratra ao agnatin'ny baiboly. Misy lehilahy anankiray antsoina hoe Ezra izay mpanora-dalàna dia nampianatra ny fomba fanaovana solah, ilay vavaka izay ataon'ireo mpino musulmana. Ka izany fanaovana vavaka na hoe vavaka solah izany dia hita ao anatin'ny baiboly izay nampianarin'i Ezra izay mpanora-dalàna. Ka mba tiako haneho an'izany eto androany ny mikasika an'izany toko sy andininy mikasika an'izany vavaka na hoe solah izay vavaka izay ataon'ireo mpino musulmany indimy isan'andro. Ao anatin'ny Nehemia toko fahavalo andininy fahenina dia milaza tsara fa hoe i Ezra dia nidera an'i ilay Zanahary, ny tenany tompon, ilay tompon'izao tontolo izao. Ary izany koa dia hita taratra ao agnatin'ny finoana islam, rehefa mivavaka ireo mpino musulman dia voalohany indrindra ataon'zareo dia midera. Izany hoe misaotra an'Andriamanitra hoe Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmani Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-sirata al-mustaqim, Sirata allazina an'amta alayhim, Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Izany fiderana ao agnatin'ny vavaka izay hita ao agnatin'ny vavaky ny ireo mpino mizilmana. Ka izany koa dia hita ao agnatin'ny Baiboly rehefa Ezra ilay mpanora-dalàna nampianatra an'ireo olona dia nanao fiderana. Avy eo rehefa nanao fiderana izy ireo dia niteny ireo vahoaka izay tao aoriany niteny hoe Amin, Amin, indroa mandeha. Izany koa dia hita ao agnatin'ny fivavahana Islam. Ny mpino musulman rehefa mivavaka na maka izany Souratul Fatiha izany dia rehefa vakiana izany dia Aorian'izany dia miteny koa ny ireo olona izay ao faran'ilay mpitarika hoe Amin. Dia rehefa avy eo, ao anatin'izany Nehemia izany toko fahavalo andininy fahenina izany dia mbola manazava koa rehefa aorian'izany Amin izany dia manandratra tagna ireo olona izay tao aoriany izany hoe miteny hoe Allahu Akbar, Andriamanitra ilay lehibe indrindra, Zanahary ilay avo indrindra. Donc, Izany fampianarana ao anaty Baiboly izany dia mbola hita koa amin'ireo vavakin'ireo mpino mizilmana. Izany hoe rehefa mamaky ny Soratul Fatiha ireo mpino mizilmana rehefa mivavaka dia aorian'izany misy sora anankiray dia rehefa avy eo miteny ireo aoriana hoe Amin dia rehefa avy eo manandratra tana zareo miteny hoe Allahu Akbar. Rehefa vita izany ao anatin'ny toko sy andininy hoe voalohany izy ireo midera ny Tompon'izy ireo dia avy eo dia miteny hoe Amin, dia avy eo manandratra tànana dia makany amin'ny dia makany amin'ny Roukou, izany hoe izy ireo dia nandokalika, dia rehefa avy nanandratra tànana hoe Allahu Akbar dia nandokalika izy ireo, izany hoe manao Roukou, izany hoe izany fandokalefana izany koa dia misy ao anatin'ny fivavahana ireo mpino mizilmana, izany hoe ireo mpino mizilmana mamaky sora voalohany, sora faharoa dia manao Allahu Akbar dia mandeha makany amin'ny Roukou. Izany hoe mandeha mankany amin'ny fiondrena. Donc izany fiondrena izany dia hita koa agnatin'izany baiboly izany. Rehefa miala amin'ny fiondrena ireo mpino mpino kristiana izay ampianarin'izy Israely eto dia makany amin'ny fiankohofana. Jereo tsara io toko sy andininy io dia tena mazava tsara zany hoe midera ny Tompony zareo izy ireo dia ny mpanaraka miteny hoe Amin dia rehefa avy eo izy ireo dia manandratra tanana hoe miteny hoe Allahu Akbar dia mihonjika izy ireo, rehefa miala mihonjika izy ireo dia miankohoka, zany io tenenin'io toko sy andininy io. Nefa izany fampianarana izany iza no manao azy? Ireo Jiosy ve manao izany fampianarana izany? Ireo Hindou ve manao izany fampianarana izany? Ireo Judaisme ve manao izany fampianarana izany? Ireo Kristiana ve manao izany fampianarana izany amin'ny fanompoan'ireo tompony zareo? Rehefa mivavaka izy ireo dia ampiantrano ve ilay zavatra? Non! Ny mpino musulman no tena mpanaraka ny baiboly. Izy ireo dia mivavaka tahaka izay tenenin'ny baiboly hoe midera ny Tompon'izy ireo, zareo mamaky sora, sora fatiha après sora hafa dia ireo mpanaraka aoriana ao miteny hoe Amin dia rehefa avy eo dia mihonjika izy ireo manao rokon dia rehefa miala amin'ny rokon ireo dia makany amin'ny tany miankohoka izy ireo izany hoe manao sujud, izany voalaza ao agnatin'ny baiboly, dia voalaza ao agnatin'ny baiboly izany dia hita ao agnatin'ny vavakan'ireo mpino musulman. Donc, ny tiako teneny eto, ny vavaka izay nataon'ireo mpaminany rehetra, ao anatin'izany Abrahama, ao anatin'izany Noa, ao anatin'izany Mosesy, ao anatin'izany Jesosy Kristy, ho aminy anie ny fiadanana, dia nanao fivavahana izay nataon'ny Mpaminany Mohammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ilay vavaka izay nampianarin'ny Mpaminany Masina Mohammad Sallallahu alaihi wa sallam dia hita taratra ao agnatin'ny Baiboly mazava tsara tsy misy ady hevitra. Nefa ny fanontaniana dia hoe fa nahoana ireo Kristiana tsy manao izany fomba fivavahana izany izay voalaza ao agnatin'ny Baiboly ao agnatin'ny Nahemia Toko fahavalo andininy fahenina, ny milaza tsara vavak'ireo musulman. Donc ireo mpino musulman no tena manaraka tsaka sy andava ny fampianaran'ny baiboly. Ny vavaka izay ataon'ireo musulman dia mitovy amin'ilay vavaka izay hita ao agnatin'ny baiboly. Fa ireo vavak'ireo kristiana dia tsy mitovy amin'ilay vavaka izay nampianarin'ireo mpaminany rehetra izay ao agnatin'ny baiboly izay hitantsika ankehitriny ao agnatin'ny Nahemia Toko fahavalo andininy fahenina Ka isaoran'ny Tompo Zanahary nanome ahy izao fotoana izao nanatoroako ny izao toko sy andininy mikasika an'ireo vavaky ny ireo mpino mizilmany Wa akhira dawan anilhamdulillahi rabbil alamin Wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.